Manolotra ny fiarabana tompoko lahy sy tompoko vavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zana-bolana no atoro anao voalohany. Ahitana andian-drahona izay ranomaso amin'ny faritra masina avaratry Madagasikara iny ary tsy atahorana ny ivadian'ny ho rivo-doza tao anatin'ny 3 andro avy. Ny mandrafitra ny andro kosa dia ny alizay hatrany. Toy izao manaraka izao ny andro no vinavinaina amin'ny rapitso faha 20 ny volana desambra 2024. Ho amin'ny rapitso maraina dia hitohy hatrany ny orana malefaka ny Antalahy, Analanjorofo ary Atsinanana. Ho lalovan-drahona kosa ny tendrony avaratry Madagasikara. Anorana tandrifin-drahona ny faritra Melaky sy Menabe ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia anorana tandrifin-drahona ny faritra Antalahy sy Analanjorofo. Izy kosa ny kotroka ny faritra Atsimo andrefana ary anorana tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka ny faritry Menabe. Ifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia nisy fiantsehan'ny firy ny maripana no vinavinaina ao amin'ny rapitso raha oharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rapitso maraina izao dia 9 hatramin'ny 12 degré ny aty amin'ny antintany. Ny morontsiraka Atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 13 hatramin'ny 17 degré celsius. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia mananika hatrany amin'ny 13 degré ny maripana ambony indrindra. Hitantsika any Atsimo andrefan'ny Madagasikara any, 13 degré kosa any Maheva-Tanàna, ny aty amin'ny faritanan Antananarivo sy Fianarantsoa manodidina ny 19 hatramin'ny 20 degré celsius. Dia omena fahafapo hatrany ianao raha hivoaka ivelan'ny Madagasikara, fataro ary fa hibalika be masoandro amin'ny rapitso any Bangkok any. Tahaka izay koa Nairobi, Milan ary Paris. Anoram-baratra ny faritry Johannesburg. Hibalika ny masoandro amin'ny rapitso any Maurice, Comores sy La Réunion ary anoram-baratra hatrany ny faritry Seychelles. Dia izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azonao rosanao indray ho amin'ity alina ity dia manome fotoanao izay ho amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko.